Ahafahantsika nahazo ny fotoana androany. Fotoana androany ho an'izay manambady sy manana chérie zany dia natokana andron'ny mpifankatia. Tsy hoe fetin'ny vehivavy androany fa fetin'ny mpifankatia. Izany hoe lehilahy sy vehivavy mifankatia no miara-mifety. Ka dikan'izay mba ezahantsika no vitana ny asa aman-draharaha androany maraina. Vita adiny roa na adiny iray sasany aho mody mamonjy ny mamonjy madama sy chérie amizay. Fa tadidio ny famelomam-po. Averiko ihany fa ny fitiavana tsy mahavoky. Sao de ohatra raha Saint Valentin zao de adino aby ny angady, adino ny fambolena sy ny rehetra fa zao chérie zao. De mahaiza mipetraka foana mametraka ny laharam-pahamehana eo amin'ny fiainana. Eny tompoko. Ny fanompoana tsika androany hanao an'ilay site 2. Amin'ny canal Dabaraga isika dia ka efa nahavita ny lava be tary amin'ny site firy? Ampasipaso site firy? Site 5. Izany hoe raha totalina zany tato amin'ny tato amin'ny distrika Mahabo eo amin'ny canal 18 zay ny vita miaraka amin'ny Mandabe, maro be zavatra 18 fitambarana. Efa tany malalaka be zany efa voatondraka amin'izao tsika miteny izao. Isaoran'Andriamanitra nahazo ny ranonorana itsika. Manoloana izany dia tsy azontsika ajanona ny hetsika Tanamaro. Hetsika Tanamaro dia misy zavatra anakiroa ny azo avy aminy. Ny hetsika Tanamaro ataontsika isan-kerinandro ahafahana manara-maso zalana hery loha taloha iny hoe ao sa tsy ao. Amin'izay tsy afaka mandehandeha gauche droite firy fa isaky zoma hita eo na talata hita eo. Fa raha vao io tsy araha-maso dia manino? Mandeha indray. Faharoa, ahafahantsika manao ny manatsara ny azo ivelomana indrindra indrindra ho antsika mpamboly satria ny ankamaroantsika izao dia mivelona amin'ny fambolena. Tsy marina ve izany? Fa raha toa ka tsy tonga amin'ny tanimbary ny rano dia inona dikany? Tsisy dikany. Ka dia izay, atao izay havian'ny rano any amin'ny tanimbary raha mbola vitan'ny tany nasiana angady. Fa raha ohatra hoe mila barazy, mangataka amin'ny fitondram-panjakana, mangataka amin'izay tompon'andraikitra mba hamita an'ilay barazy raha ohatra ka izay no ilana. Nefany, itsika dia miavaka tsika Menabe eto satria maninona? Indrindra Mahabo, plapla aby anie eto e! Plapla aby, mora atao izany. Ka hakamoana izany no tsy hamokarana, hakamoana ny tsy hinanana. Ka araka izany, mamerina fiarahabana antsika tonga soa eto, Kaominina maromaro tsika eto ka 4 kilomètres ny vitantsika androany. 4 kilomètres io zarana amin'ny kaominina Ampanihy, Mahabo, Bezezika, Ankilivalo, Befotaka ary Analampitsivala. Befotaka anatiny sa tsy anatiny? Ay, tsy anatiny zany. Zany hoe dimy zany, 4 kilomètres zarana dimy. Samy manao itsika. Manejika an'izay. Averiko eto koa. Tsy mifanenjika fa neny Mahabo atao maromaro satria Mahabo tompon-tany. Dia tahaka izay koa ny Ampanihy atao maromaro. Dia ny ambiny atao kelikely. Ity misy fanentanana izay mafana be amin'izao. Araka ny andinin-dalàna famaizana, andinin-dalàna famaizana izany hoe code pénal izany eto Madagasikara, andininy faha 259 dia tenenina itsika vahoaka Malagasy, tsy miaramila, tsy mpitandro filaminana, mba tsy hisalotra tsy hanao an'ireo fanamiana ireo. Na koa hividy na hivarotra, indrindra mpanao confection, hivarotra an'ireny endrika fanamiana ireny, ireny akanjo milokoloko vandavandana. Tsy voatery hitovy amin'io fa mety misy mitovitovy amin'io ka mety hiteraka fisavorovoroana saim-bahoaka. Ha, zandarme sa zandarme? Ha, ha, zandarme, ay ve tsy zandarme ve dahalo raha iny? Azonao? Lasa manome vahana mpanao ratsy ny fanaovana an'ireny, ny fahalalahana fivarotana sy fanaovana an'ireny. Dikan'izay, atsaharo manomboka androany tompoko ô. Atero ny zandarme raha ohatra ka manana an'ireny satroka miaramila. Azonao tsy satrokanao ity izy? Velao, velao. Ito zao misy satroka. Misy satroka mivarovarotra amin'ity maromaro anaovantsika aty ambanimbanivohitra aty. Hafa ny doublure-ny ato a, manga, mena, dia hafa ny eto ambony eto. Efa hitanao ireny e? Tsy azo anaovana intsony ireny. Ny t-shirt ireto. Tsy azo anaovana intsony ireto amin'ny andiana aloha eto. Ah ouais, tsy fanamborana androany e. Ampitso zay vao manomboka ny fepetra hafa. Zao zany, ireny akanjo ireny, atero amin'ny zandarma na polisy na tafika izay akaiky anao na omeo izay tafika na zandarma any. Na zandarma tsy afaka anao an'io satria ireny angonina. Fa inona ny antony? Raha toa ka asitrika anao any an-trano ireny an, indray andro anao alaim-panahy hanao an'ireny. Torian'olona. Ao anie mbola misy gendarme sandoka ao e! Dia mandoa vola 300 ka hatramin'ny 9 tapitrisa ariary. Ary migadra maharitraritra any am-ponja satria ny mpitsara ihany no tompon'andraikitra amin'izay fandidiana izay zavatra izay. Dia zavatra vitan'Anamalava ve? Amina vato-tsakoa? An? Sa tsy marina zany? Ka dikan'izay, ampitao amin'ny vady aman-janaka antsika sy ny fianakaviana any hoe tsy azo anaovana intsony ny akanjo maramara na akanjo vandambantsara mitovy teny ireny. Tsy ahitana loza hivarotana omby koa. Aiza ahitana izany? Ianao ary io a, mivelona ara-dalàna tsy mahita 9 tapitrisa? Vao mainka anao sady higadra no hitady 9 tapitrisa, dia ahoana? Ianao mamelom-po indray fa ny fianakaviana no hanaterana sakafo ho an'ny fianakaviana. Dia inona atao madama? Kay madama rehefa tsisy mpiatoka anazy intsony dia ahoana? Hanao série hafa any izy, dia série sakafo hafa. Sakafo hafa indray no aterina aminao any. Ka aleo tsika zalahy hifanaja, hajao ny lalàna. Tsy natao interpréter tsy de hoe oh sady maneritreritra ka io manko a avy any an-dafy any, io manko a misy mivarotra, io manko misy an'izao ary misy an'izao. Tsy izay intsony fa efa napetraka izay androany ny fanentanana farany, fa rahampitso mety tsy de hisy intsony ny fanentanana, mety mbola misy anao fa dia fanamborana. Sao dia misy olona ratsiratsy loha any ka atsipiny amin'ny lakoronao any io e! Ao, dia milefa amin'izay avy eo. Avy eo izy ihany miteny aminay hoe: Kolonely e, misy akanjo miaramila io. Eh, misy ratsy loha re zalahy reo. Dia mba mailo. Hoy nareo mpivarobarotra rehetra any dia ampitana hoe: teneno nareo fa very eto a, nareo hiparitaka any amin'ny tanàna any a, tandremo re a, azafady, itoy. Azafady, satroka, ny atao hoe fanamiana miaramila dia na satroka ihany dia efa izy izay, satroka, akanjo, pataloha. Tandremo a, sao dia hanahirana. Fahatelo, ho avy ny minisitra. Misy minisitra ho avy eo, izay minisitra hanampy antsika amin'ny fambolena sy fiompiana, amin'ny masomboly. Ka izao. Tsy hono hanala baraka antsika. Itsika no mitady hoe, ah, tsy manana masomboly e, tsy manana asa e, ah, zao e. Dia ho avy izy hanampy antsika. Dikan'izay, na vehivavy, satria efa misy fikambanana vehivavy anareo vadin'lenareo, efa izy, na ny nareo jiaby moa zany indrindra, tongava mba mihaino hafatra ho entindreo. Amin'ny lakamisy maraina ho avy izao. Lakamisy zay fahafiry zay? Le 20. Le 20 c'est 19. Ah? Androany firy? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Amin'ny lakamisy le 20 zany a, dia tonga eto Mahabo aby tsika biaby a. Itenenareo ihany le toerana tena ivoriana, dia zay manao fanamiana am'le jiaby. Dia mihainoa, mitondrà ely ny vehivavy, tene zay, sao dia mahamay be manahirana. Ny lehilahy koa moa tsy miferina amizay mitondrà, satria hiaino. Mba mahenoheno zavatra, fa tsy hoe miala avy lavitra be any dia handeha ety tsisy raha atao. Manahirana zavatra hoe mba misy raha azonao. Satria misy fisarahana masomboly anie izay efa voasoratra anarana taloha. Dia ho avy koa mety hanome tsaramaso. Hanome inona koa? Hanome kabaro masomboly, hanome vary masomboly aby zay koa. Misy olona hoe araka ny teneniko teo, misy vonona hanome zanaka akoho fa ny lavitra. Satria ahoana? Mbola tsy lehibe, mbola tsy lehibe ny akoho dia maninona? Ataondreo laoka. Ihany azon-draha eo. Dia aleoko ajanona iny fa mandray an'zatsy ihany. Ka hanatanteraka an'ilay asa tsika. Ho avy eo ny teknisiana, efa vita zara ilay izy a. Ho avy eo ny teknisiana hitondra ny président miaraka amin'ny inona moa ty, gendarme zany zarazarana, dia gendarme mi-encadrer-nareo isa commune. Izay mahavita miteny amin'ilay gendarme dia raha ny gendarme sy ny teknisiana vita mandeha mody. Tsy miaraka. Sa miaramila reny manao akory fa agny tanàgna reo mbo manao tenue, mbo manao vêtement miaramila, ino manao akory rehefa fanaovany reny? Na gendarme retraité, na miaramila tsy engagé, na mpitandro filaminana tsy efa nahavita ny asany na zay tsy tena tsisy mahazo manao an'io raha tsy miaramila am-perinasa tompoko. Tsisy mahazo manao an'io raha tsy miaramila am-perinasa na zandary am-perinasa na polisy am-perinasa. Raha ohatra koa izy hoe polisy communale dia efa manana fanamiana manokana zay. Ao a. Raha ohatra hoe service misy an'le mangamanga reny zao le gendarme le bleu reny de misy a misy sécurité civile manana ny azy koa mangamanga, ireny ihany mety afaka manao le mangamanga ny any fa misy mampiavaka anazy amle vision na paozipaoziny fa zay rehetra tsy am-perinasa dia tsy misy mahazo manao an'ireny. Teneno reo hoe nazy rehefa tsy zakanao tenazy teneno amin'ny gendarme na amin'ny aminay eo hoe misy olona anie tsy hainay na inona miaramila izy na mbola miasa na akory mana sarotra aminay manavaka anazy dia mba ialany tsiparifary sy ny vary afahana manavaka anazy dia aleonay miteny dia sahia miteny fa tsisy mahazo manao an'ireny intsony amin'izao rehefa tsy am-perinasa tompoko. Ony izao. Mba hanala, aiza zany kely Ataovy paysage ka. Aleva! Olo reto moa tsy azo tenenina hoe tsy ampiany jiro io. Ry tsy jerena joro fotsy aloha. Zaho. Zay zay différence. Ohatrany Google. Aleo aza mety mandray vola, aza mety manome mofo raha tsy mandoa vola ny olona. Ô zalahy, nareo tsy mandoa vola avereno volan'olo etsy amin'ny ala baraka. Vita ny asa. Vita tsara.